Mitady ny hevitra rehetra hijanonana eo amin'ny fitondrana ny mpitondra amin'izao fotoana izao, satria efa madiva ho tapitra ny fepotoana hitondrany ho ny rodiben'ny mpanohitra eto Madagasikara androany. Rehefa tapitra nefa ny fepotoam-piasan'ny mpitondra dia tsy maintsy atao ny fifidianana amin'ny mahatany repoblikana ny Madagasikara hoy Pastor Edouard Tsarame. Tapitra ny mandany izao mpitondra fanjakana izao, ny lalàna ny tokony arahana, ny lalàna ny tokony jerena, ny lalàna ny tokony hitondra n'ity firenena ity. Koa noho izany, manapa-kevitra ny RMDM androany ary miantso ny RMDM rehetra manerana ny Madagasikara ho toromarika tokana fa iroso amin'ny fifidianana ny RMDM. Tokony atao alaolana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana ny resabola ho ihany rodiben'ny mpanohitra eto Madagasikara. Aoka re mba tsy ho resabola no atao motify tsy hatanterahana an'ilay fifidianana, satria ny fanjakana antsika dia fanjakana misy vola, ary raha tsy manambola fanjakana ajanony daholo izay zavatra rehetra tokony hitadiavana vola sy ampiasana vola. Atontao amin'ny fikarakarana fifidianana ny volam-bahoaka fa ny vahoaka mitady fifidianana. Mila fifidianana madio, mangarahara sy ekeny rehetra nefa ny fanatanterahana ny fifidianana ho hiatrany ireto avy amin'ny RMDM ireto. Ao anatin'ny fanadiovana tokony atao ny fanamboarana ny mpikambana eo anivon'ny vomera mahaleo tena misahana ny fifidianana, ny lalàna mifehy fifidianana, ny lalàna mifehy fitaovana natanterahana ny fifidianana, ny mpanaramaso ny fifidianana izay takian'izy ireo ny ametrahana ny fanadiovana. Zany anefa tsy midika fa raha iroso amin'ny fifidianana ny RMDM ka hanaiky ny tsy fandikan-dalàna, hanaiky ny tsy fetezana rehetra izay ho ataony izao mpikarakara fifidianana. Fa izahay kosa dia miteny fa mila fifidianana madio, mangarahara ekeny rehetra. Fa raha misy fandikan-dalàna izay mety ho ataony mpikarakara fifidianana na ny mpitondra na ny seni, amin'ny fifidianana atao dia mampitandrina ny RMDM fa tsy hiemotra ary tsy hilefitra amin'izany. Takina ihany koa hono rodiben'ny mpanohitra ny amoahan'ny governemanta ny datim-pifidianana ahafahana manatanteraka izay fifidianana izay hoy hatrany Pastor Edouard Tsarame. Angatahan'ny RMDM ny amoahana datim-pifidianana mazava avy amin'ny governemanta. Avoahany daty. Misy miteny fa hoe mbola manana fotoana ny governemanta telo volana mialohan'ny fifidianana. Tsy marina izany. Ny fiantsoana ny mpifidy nomeny lalànany governemanta telo volana fa tsy ny famoahana daty mpifidianana. Avoa izao de zao ny daty mpifidianana raha vonona hanao fifidianana marina ity fitondram-panjakana ity. Marian ty farany moa fa tsy mila teteza mita ny RMDM ary tsy tokony hanao zavatra mifanohatra amin'ny lalàna ihany koa ny fitondram-panjakana hoy ity mpitondrateny RMDM ity. Fa izahay tsy mila teteza mita ny RMDM. Aza manofy ny RMDM raha ohatra ka teteza mita no atao. Aza mianakendry tompoko lahy, aza mianakendry tompoko vavy hanao zavatra mifanohitra amin'ny lalàna eto, na iza na iza, fa ho tompona andraikitra ny amin'izany zay rehetra manao an'izay. Dikan'izany tsy misy antony ny tokony eretreretana hametrahana tetezamita tsy hatanteraka fifidianana. Nambarany rodiben'ny mpanohitra eto Madagasikara moa fa ny mpitondra fanjakana irery no tsy nanaiky ny fifampiresahana raha toa ka hifananaiky ny sinjany avokoa ny vondrona iraisam-pirenena ny FFKM ary ireo antoko politika anatin'ny fanoherana. Nisy androany valandresaka ho an'ny mpanao gazety no tanterahan'izy ireo teny amin'ny fobeny antokotiko Madagasikara teny Belaire.
Fați mi-a să săină în amir cecea ni tatuera naf, încoce în maflua ni ante în mirândul lazi, Irman în arazaf aif, rani în ambarăni anjoani, ranua tun în chestia ni meti u fanisura nazi, am ni tueren, iti flua ni ante în mirândul na iti, în ambarăn fadim tonă ni ftopia sană în menazi, am ni maflua ni ante în mirândul lazi, ariz nu andimb ni flua ni republic, afa ca vula na vizvit, ratu ca iruza ca uvdina u flua Pirinin, ni flu Andri Rațuin. Tuturor pe față și Andri la pe sus. Bulat smis a jetu ni fi fambresan am chiaschia ni fan lunazi na ni fa mecha anul na afa u flua ni anten mirandu ulin ui irmana na razaf mai fan juani. Bula manu ni asa antena ne jetu ran nambarani. Prezidansia na di timba manufnuf na mirtirta zan de sakasi zan fa miasa lunu aton One juretra retra mitady ny toerako a dia joan tanteraka izany fa dia alao izy anao izay hafa ny any a fa ny anao dia miasa ihany ny fantatro ary izay ny fomba fiasan'ny fitondrana amin'izao fotoana izao na ny filohan'ny andrim-panjakana rehetra dia miasa ihany ny fantatray a fa ho an'ireo izay manao kajikajy a dia azy ny azy a fa tsy mampiotsina ny toromaso hitanareo a zao fa amin'ny forma tsara mihitsy matory tsara tsy dia mba mirahrahany izany fikatsahana olona hoe mitady ny toerako izany fa alao azy ny azy Ny asako aloha dia ataoko tsara, tsy mbola misy resaka an'izany mihitsy hatramin'izao a. Manana fepitaom-piasana 5 taona nomenina lalam-pandrenana azy hiasany amin'ny mahafilohan'ny antenimirandolona azy Herimanana Razafimahefa raha ny nambarany hatrany. Atreto izy dia izy no andimby ny filohan'ny repoblika ao aorian'ny fametraham-pialany raha irotsaka hovidiana ny filoha Andry Rajoelina. Fantatrareo tsara fa ny mandahako dia 5 taona. Ny resaka fantatro aloha dia ao anatin'ny lalam-panorenana dia mbola manina moa voalaza zany fa filohan'ny andrim-panjakana ny sena raha ilatsaka ny filoham-pirenena ny tenako no misolo toerana azy izay mivoafaritra izay mifantatro aloha hatramin'izao nanomboka ny faran'ny herinandro teo moa no niparitaka ny resaka fa ho apetraka ho filohan'ny antenimirandolona Itsay Kristian ary ho tendrena ho praiministra kosa ifihany ana Richard